Asa tahaka ny asa rehetra ny fitaritana posy. Asa mety manahirana raha ho antsika mijery satria tsemboka tokoa ilay mpitarika posy vao mahazo vola. Fa ho an'ny mpitarika posy anefa, zarany ara misy mitaingina mba ahazahoana vola. Mety hoe ny mahazatra antsika dia any amin'ny faritra ny misy fitaritana posy. Efa henonao ihany koa angambany hoe misy eto Antananarivo toerana ahitana fitaritana posy. Efa antaonany maro raha ny filazanjara no nanaovany an'ity asa fitaritana posy ity. Tahaka ny asa rehetra, misy ny tsara, misy ny ratsy aminy. Fito taona izay nanaovako an'ity asa ity. Mitady asa izany manahirana be dia tiny hoe moramora totoana mba hitadiavam-bola dia tiny ny tena ataoko loha hatramin'izao. Anisan'ny manahirana amin'ny fitaritana posy moa dia ny fifanenjehana amin'ny kommune raha ny nambaran'ireto mpitarika posy ireto satria dia kely dia kely ny toerana hijanonan'izy ireo ho an'ny etia Andoharano fotsy. Tsy afaka mivalapatra izy nefa ny versement ny tompona posy a tsy maintsy enjehana. Tsy de misy izany izy zany atao hoe tsy de misy mahavelona ny ndre anao mba mahazo ny ndre tsy mahazo ohatran'ny varotra ihany izy zany. Dia ndray ary raha versement ndray ary andre tomasinao mitrosa zany nareo fa tena tsisy ilay izy ohatran'izay mitrosa ny ampony patron. 7 zao ny korsa mora indrindra mposy misy 5 7 fa le 5 aloha zany raha amin'izao fotoana izao tsy mahasara vidiny tso satria vary efa miakatra dia ndretrandretra fa miakatra daholo dia tokony mpatsapany kely ahy hoe mba 7 mba farafaratsiny ay manofo izay misy zao 20,000 misy 17,000. Na izany ara nefa dia manamora ny fiarahamonina ihany ny fisiany itony posy itony. Ho an'ny any anaty tanàna tokoa mantsy dia tsy misy ireny taxi be ireny afaka mivezivezika dia ny posy no ifampivezivezeny. Tena azo lazaina fa misy ny mahatsara azy ny posy. Misy tombony ihany koa e. Isan'andro isaky ny maraina rehefa andeha hianatra. Déjà aloha ety aminay tsisy busy izany a mara-patonga any an-trano dia tsy maintsy hoe mandeha posy. Sady le izy koa manala reraana koa tsy tena hoe resaka be izany ianao raha ohatra hoe mandeha tongotra dia sady le sarany koa tsy dia lafo. Arakarak'le toerana aleanao fa ohatra hoe nenay izao manomboka 1,000 ariary no mihoatra moa izany tsy ferana fa arakarak'le toerana aleanao mavonjy le izy ary rehefa le hoe le tariny ianao. Ilaina ka ilaina satria izao za tsy mahavita mieritreritra intsony hoe andeha tongotra izany rehefa maraina. Tsy mora ny asa fitaritana posy raha ho anin-jara manokana. Natao famelomana ny vady aman-janaka, misy fotoana akivy ihany ary te hiova asa hafa. Misy fotoana mihitsy ohatran'izany te hiova fa mbola tsy mahita loatra dia mbola ato foana mbola tsy mahita. Tahaka ny asa rehetra nefa dia misy ny lafy tsarany, misy ny lafy ratsiny, mila mahay mijery izay mahasoa sy metimety ihany fotsiny.